Izany tiafa misaraka amin'ny fety ny Christmas tokoa ireo mofo mamy tafiditra ao anatin'izany ihany koa ny bûche de Noël. Miakatra tokoa ny fanjifana ny bûche de Noël tahaka izany ihany koa ny chocolat sy ny sakafo ambifotsy ity volana desambra ity ireo orinasa rehetra sy ireo mpivarotra n'ireo sakafo ireo no miasa mafy mba anentsika andafy ny entana betsaka indrindra ao anatin'ny taona. Tsy afa misaraka amin'ny fetin'ny Noël ny mofomamy sy ny chocolat ary ny sakafo ambifotsy. Raha ny momba ny mofomamy toa ny bûche de Noël izao, teto amin'ity toeram-pivarotana iray ity dia nampitombo ny mofomamy amboarina izy ireo. Mitovy amin'ny mofomamy lafo ao anatin'ny herinandro, ny bûche de Noël lafo eto rehefa 24 desambra tahaka izao. Nahitana fiakarany anefa ny vidin'ity sakafo natokana ho an'ny Noël ity satria niakatra 70% ny vidin'ireo akora fanamboarana azy. 24-25 izany nenay ny gâteau bûche de Noël tena mandeha izany. Mividy izany rehefa Noël ohatra izao dia miakatra kely izany amin'ilay miakatra kely le produit ampiasaina. Ho an'ny chocolat indray, raha toa ka tsy nahazatra ny malagasy ny mividy azy ity teo aloha dia ankehitriny raha nambaran'ity fivarotana ity dia tsy maharaka ny chocolat vokarin'izy ireo. Efa ho herinandro izao no niakatra ny fanjifana chocolat teto. Mazana raha ny fanazavany no tsy maharaka ny tolotra ka miandrela ny mpanjifa. Raha ho an'ireo sakafo ambifotsy indray, raha ho an'ireo vita malagasy dia niakatra ny fanjifana. Ho an'ity fivarotana iray ity izao dia efa tratra ny 50% ny tanjo napetraka amin'ny varotra mandritra ny ity fetin'ny Noël sy ny faran'ny taona ity amin'izao fotoana izao. Raha nambaran'ireo tompona andraikitra eto dia ireo malagasy manana havana any ivelany ny akamaroany ny manjifa ireo sakafo ambifotsy ireo ho alefa ho an'ny havan'izy ireo any ivelany any tsy afaka mody amin'izao andro fety izao. Ny entana tena mandeha ireo vokatra, ireo spécialité malagasy no tena mandeha. Ataoko hoe anaovan'ny fety, eo koa ny hoe vakansa dia mampifalifaly ny ankizy torak'izany. Volana fiasana ary isa mampandeha ny tsenan'ny sakafo ny Noël sy ny farantaona. Mandritra ity volana ity no mampiakatra ny famokaran'ny orinasa miasa amin'ny tisehatra famokaran'ny sakafo ity. Tsy mifanalavitra eo amin'izay fankalazana ny fety izay antsika hatra tokoa fa dian'ny bantoerana ary maro ireo asa soa hita tamin'ity herinandro ity. Dia nahazo vahana sy ny tombo tokoa izay fanaovana asa soa izay amin'ny mpiarabelona tamin'ity herinandro ity. Etsika izay tafiditra ao anatin'ny fankalazana indrindra ny fetin'ny Krismasy. Ankoatra ny fiaramiasa amin'ny malalatanana dia nisy tamin'ireo mpanao asa soa ireo no mahafoy mihitsy ny vola manokana avy any ampaosiny, ary misy ihany koa no efa manangona nandritry ny taona araka izao fanadihadiany miarosoroa ravaka izao. Fomba fanao ny fikambanana Saint-Egidio maneran-tany ny mikarakara fiaraha-misakafo amin'ny olona sahirana rehefa amin'ny vanim-potoana fankalazana ny fetin'ny Noël toy izao. Tsy diso anjara amin'izany ihany koa ny Saint-Egidio teto Madagasikara izay ny fampizara hafaliana tamin'olona anjato ny teny Antanimena. Tamin'ny alalan'ny fanangonam-bola sy fanampiana eo amin'ny lafin'ny sakafo sy ara-bola avy amin'ny malala-tanana no nahafahan'ny fikambanana nanomana hetsika toy izao raha ny fanazavan'ny solotenan'ny fikambanana Saint-Egidio eto Madagasikara. Nandritra ny folo taona mahery ihany koa no nanaovan'ny feline asa soa isaky ny fetin'ny Krismasy tahaka izao. Fokontany efatra amin'ny faritra sahirana eto andrenivohitra no nozarain'izy ireo fanampiana ary isan'izany ny fokontany Antaomandinika afovoany. Ampany amin'ireo vola miditra amin'ny fifidianan'ny mpanjifa ny vokatra toy ny ranomanitra ao amin'ny feline no nahafahana manao ny asa sosialy isan-taona. Ho an'ity Noely 14/2 ity dia ankizy manodidina ny 100 sy tokantrano 500 no nahazo ny anjara fifaliany. Ao anatin'izay fanamariana ny fankalazana ny fetin'ny Krismasy hatrany dia avy any amin'ny volany manokana no nahafahan'ny maitra ianitra nanome kojakoja eo amin'ny lafin'ny fanatanjahantena toy ny mayo sy vatomamy ho an'ny mpilalao baolina lavalava sy mpijery izany teny amin'ny ANS Ampefiloha androany.
Tamin'ny alalan'ny fafoizana ny karamany kosa no nahafahan'ny solombavambahoaka Randriarimalala Arjona nitondra izay voatsirambin'ny tanany ho an'ny kommuna misy valo ao anatin'ny faritra Antananarivo Antsimondrano iadidiny ao anatin'ny fanamariana trano ny fetin'ny krismasy. Anisan'ny nisitraka izay asa soa izay ary ny kommuna ambanivohitra Ankadivorobesoalanjy izay nahazo kojakoja ilaina amin'ny fiainana andavanandro ihany koa toy ny savony sy ny menaka. Mankasika izay fanomezana izay ihany ny teto amin'ny Dremina ihany koa dia nanome fanomezana an'ireo zanaky ny mpiasa sy ny mpiara-miasa rehetra androany maraina ny filoha tale jeneraly mivady Andriamatoa Andry Robella sy Ramatoa Santa Robella no nirarisoan'ireo mpiasa rehetra ireo ary tao anatin'izay ihany koa no natongavany Dadabe Noely nanome ny kilalao maro samihafa an'ireo ankizy ireo ny zanaky ny mpiasa ny Dremina moa izany no marimarina kokoa lanonana tsotsotra no nanaovana izany ary hojerentsika ny somby ny fandraisana anjara an'ireo ankizy ireo. Lafim-baovao afatanteraka saingy tsy mifanalavitra amin'izay ankizy izay satria dia maro ireo endrika herisetra miatra amin'ireo zaza tsy ampitoana raha ny eto Madagasikara manokana ho fisoroana izay indrindra ary dia andray fepetra entitra ny fitondram-panjakana mba hahafahana miaro ny zony ireo ankizy sy hahafahana manafay ireo olona manapatra herisetra amin'ireo zaza tsy ampitoana ireo. Fakanan-keriny, fanolanana, fampiasana ny zaza tsy ampitoana amin'ny filan'ny nofo, samy tranga misy eto amintsika avokoa ireo, maneho fa hiarany herisetra ny zaza malagasy. Manoloana ny toejavatra toy izany, tsy tazam-potsiny ny fitondram-panjakana fa andray fepetra entitra ho fiarovana ny ankizy. Andraikitra horaisin'ny ministeran'ny mponina ihany koa ny fanaovana famotorana mba hahafahana manenjika sy manafay izay nahavandoza. Voankasika izany ohatra ny akany fitezana zaza sahirana na zaza kamboty izay voalaza fa ahitana matetika trangana fanolananjaza. Amin'izao fotoana izao izany centre anankiray efa misy fepetra raisin'ny juge des enfants satria efa nandroso be ny famotorana. Ny centre anankiray indray izany izao tompona andraikitra voalohany tao amin'ilay centre izany no na vita n'ilay fihetsika mamofady dia efa ny ampelatana ny fitsarana izy efa sous mandat de dépôt izy amin'izao fotoana izao. Kommuna dimanjato eo raha nitatitra avy amin'ny ministry ny mponina no efa ahitana tambazotra hiarovana ny ankizy. Tambazotra izay ahitana ny fandraisana anjara ny ben'ny tanàna, ny solotenan'ny ministera isatsokajiny, ny distrika ary ny solotenan'ny fiarahamonim-pirenena. Iny ihany koa no antsika hiato kely afaka fotoana fo isika ao anatin'ny tapan'ny faharoa dia hiaraka amin'ny rajao hiaraka ilalao ihany koa azahoanareo decodeur blue line aorian dokam-barotra.